Am-pifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao satria handre ny tenin'Andriamanitra isika, hihaino izany satria handray hafatra tsara koa ho amin'ny fanahintsika. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy, Andriamanitsika sy Mpamonjy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana, amin'ny alalan'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesoa Tompontsika. Amen. Zoma, 16 Janoary 2026, Banjina antsika lohahevitra hoe Mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Avia ka aoka hiondrika sy hiankohoka isika. Aoka isika handohalika eo anatrehan'i Jehovah Mpanao antsika, fa Izy no Andriamanitsika, ary olon'ny fiandriny sy ondry tandremany isika. Enga anie ka henoinareo anio ny feony manao hoe, Fa Izy no Andriamanitsika, ary olona fiandriny sy ondry tandremany isika. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, misaotra Anao izahay fa noho ny famindram-ponao dia velon'aina soa. Midera sy mankalaza ary mamehy voninahitra Anao izahay noho ny fitiavanao anay. Tompo ô, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Sasao madio izahay mba ho afa-keloka ary diovy izahay amin'ny fampahotana. Dia hiasa aminay ny Fananao Masina amin'ny fandrenesana ny Teninao fiainanay. Anaran'i Jesoa Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity ony ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faha-44, ny andininy faha-24 hatramin'ny 28. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Izao no lazain'i Jehovah izay nanavotra anao, sady namorona anao hatrany am-bohoka. Izao no Jehovah izay nanao ny zavatra rehetra. Izaho irery manenjana ny lanitra, ny tenako ihany no mamelatra ny tany. Izaho mahafoana ny famantarana lazain'ny mpibedibedy sy mampavery saina ny mpanao fankatovana, ary mampihemotra ny olon-kendry ka mampody ny fahalalany ho fahadalana. Ary mahato ny tenin'ny mpanompoko sy mahatanteraka ny saina atolotry ny irako. Ary hanao amin'i Jerosalema hoe, Honenana ianao. sy amin'ny tanànan'i Joda hoe, Hatsangana ianareo, ka amboariko izay rava eo, ary milaza amin'ny rano lalina hoe, Takino, ka ataoko tankina ny oninao, ary milaza an'i Kyrosy hoe, Izy no mpiandry ondriko, ka izay sitrako rehetra dia hotanterahany, ary izy hanao amin'i Jerosalema hoe, Hatsangana ianao, ary amin'ny tempoly hoe, Aorina indray ny fanorenanao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana amin'ny alalan'i Jesoa Kristy ilay mitady sy Mpamonjy ny very. Mofonaina vakiana tamintsika fa henontsika teo ny Isaia toko 41, andininy faha-24 raha 28. Tantara milaza ny amin'i Kyrosy izay voahosy Jehovah ho mpanafaka ny Israely. Izao no hafatra ho antsika eto, ny amin'ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra mahary ny zavatra rehetra. Mahary ny zavatra rehetra. Manoloana ny fiheveran'ny zanak'Israely fa nafoin'Andriamanitra izy ireo, dia ampahatsiahiviny fa Izy no nahary sy nanavotra azy ireo. Izany hoe tsy manadino Izy. Izy nanao ny lanitra sy ny tany ary mifehy izay rehetra ao amin'izany. Izy no mamily ny zava-mitranga rehetra eto an-tany. Ianao koa dia noharian'Andriamanitra ka tsy hafoiny na inona na inona mitranga. Ny hery sy fahefan'Andriamanitra koa ry havana, mandrava ny fisainan'ny dison'ny olombelona. Mandrava ny fiainan'ny diso ny olombelona. Asehon'Andriamanitra eto fa na iza na iza miseho marani-tsaina sy mahay izay entina mitaona ny olona hiala amin'Andriamanitra sy hakivin'ny zanak'Andriamanitra dia ho fanin'Andriamanitra amin'ny vahoakany. Hoy tokoa ny Ohabolana toko fahenina ambin'ny folo andininy voalohany hoe, Fikasan'ny fo no amin'ny olona, fa ny famalian'ny lela dia avy amin'i Jehovah. Ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra ankory havana dia mampiasa ny olona rehetra hamonjy ny olona. Mampiasa ny olona rehetra hamonjy ny olona. Asa tan'Andriamanitra ny olona rehetra. Izy no mamelona sy mifehy azy ka ananany fahefana ny baiko sy ny fisainany mba hanao izay drafitra tian'Andriamanitra ho tanterahana. I Kyrosy mpanjaka jentilisa no fidin'Andriamanitra handresy an'i Babylona ka hanafaka ny vahoakan'Israely mba hahafahany manorina indray an'i Jerosalema araka ny teny faminaniana izay fahefan'Andriamanitra ny mibaiko na manindry olona avy eo amin'ny jentilisa hitondra famonjena ho an'ny olona. Izany ry havana, izany ny fahefana ananan'ny Tompo. Izany ny ilazana fa mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo Andriamanitsika. Raiso izany, dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Mivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza ny amin'ny fahefan'Andriamanitra mahary ny zavatra rehetra, ka mandrava ny sain'ny diso-n'olombelona, ka mampiasa ny olona rehetra hamonjy ny olona, raha nilaza ny amin'i Kyrosy. Jesoa ô, tsidiho ny isam-baravarana mba hitoeranao, ka hamonjenao ny tsirairay noho ny asan'ny Fananao Masina. Hiovany amin'ny tsara, hanao ny marina mandrakariva. Hanana fahatsiarovan-tena ihany koa. Vavaka izahay mba hanasitrananao ny marary rehetra mila ny vavakay. Ampaherezo ny mpitsabo, Jesoa. Atanjaho ireo azom-pahoriana. Tohano ireo marefo zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay amin'ity anio ity indray, ny amin'izay nanendrenao anay. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no vavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianaranay koa manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahanao anie Jehovah ka hiaro anao. Hamamihitra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hananitra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamenao ny fiadanana. Hatramin'izao indraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.